Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 9 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 10 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-poba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjom-poba omby. Anonjabe ny ranomasina, hahery ny manakaiky ny tanjom-poba omby. Hahavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any avaratr'i Vohimar. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana Mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, Avo ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-boba omby, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 4,5 metatra.